somary lalina ny zavatra iarahantsika androany fa mino hoe anampy benao amin'ny fiainana. Aka ohatra tsotra, te handresy ve ianao amin'ny ara-bola? Tenao menina aminao a? Fantatro hoe matotsika mangina be dia tena mihentsakytsika. Te handresy ve ianao amin'ny asa fivelomana? Ny fandresentsika amin'ny asa fivelomana dia izao: ataovy manaraka ny tenin'Andriamanitra ny asa fivelomanao dia ho mety io. Ataovy manaraka ny tenin'Andriamanitra ny ara-bolanao dia mandeha io. Fa raha vao ny fiainanao, ny ara-bolanao sy ny asa fivelomanao no manomboka miteny indray mandeha Satana, dia milaza aminao a ho tafiala ao anatin'ny edenanao ianao. Lalina loatra ve? Mateny ankeno akaikinao, lalina loatra ve? Zay zavatra rehetra alinyenao na hoe ataonao mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainanao dia mandeha mihatsara, misy fiainanao ambadika. Fa raha vao raisinao amina zavatra hafa ny fiainanao dia nomboka hikorotana. Raha te hanakolotam-piainana dia tsotra be, aza ataovy araka ny tianao fa aza atao araka ny tenin'Andriamanitra. Betsaka ny olona izy ihany manakorotana ny fiainana. Tsy ny devoly a, ny devoly averiko aminao fahavalo efa resy izy. Raha tokony hoe izy ny devoly tokony tsy mahakasika ny asa fivelomanao. Zay ny tena tokony ho izy. Tadidio fa tao amin'ny saha edena tsy nahakasika ny asan'ny Adama ny devoly. Tsy nahakasika ny fanambadian'ny Adama sy Eva ny devoly tao amin'ny saha edena. Managezana zavatra ambarako izany. Fa rehefa isika manomboka manokatra vagavagana hoe Andriamanitra miteny an'izao fa ity no ataoko, manomboka amin'ny fotoana iny manokatra varavarantsika ho an'ny devoly amin'ny fiainantsika. Raha ohatra ka ty raha maniky fiainana mihatsara ianao, ny secret dia tsotra: arao ny tenin'Andriamanitra. Na hafahafa be, na tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainanao, na tsy mifanaraka amin'ny fanaon'ny fianakaviantsika, ataovy dia ho hitanao ny vokatra. Teny ankeno akaikinao hoe ny tenin'Andriamanitra hoe voalohany indrindra dia mitondra fiainana. Miainga amin'ny tenin'Andriamanitra ny fiainana. Raha tena fiainana ny tediavinao, tenin'Andriamanitra ny tokony ambadika. Aoka ianao anao amenina mafy be. Zay mahatonga anao hoe manomboka androany efa tonga aty am-piangonana, no teo nitoroteny. No teo nitoroteny satria maninona? Ao ilay fiainana. Aza vela votsitra ilay fiainana, aza vela votsitra ilay teny, satria mifamatotra zany ny tenin'Andriamanitra sy ny fiainana. Raha vao tsisy tenin'Andriamanitra dia tsy misy fiainana. Zany ny fahamarinana. Ny fiainantsika io zany, inona ny tokony mitondra azy? Tenin'Andriamanitra. Rehefa mijery ianao ny ankonanao, hitanao hoe rehefa anao conclusion, mila mijery ianao ahoana fanaovana azy araka ny tenin'Andriamanitra. Ama ny faharoa lasaka nabavy dia izao: ny tenin'Andriamanitra dia tenin'ny finoana. Zao na zay ny tenin'Andriamanitra: Romana 10:7-10, Efesiana 1:1-1. Koa ny finoana dia avy amin'ny toroteny, ary ny toroteny kosa dia avy amin'ny tenin'ny Kristy. Ary ho fanampin'izany rehetra zany, Efesiana 1:1-1, ary ho fanampin'izany rehetra zany dia tany ny finoana ho ampinga, zay azonareo hamono ny zanatspika rehetra mirehitra zay alefan'ilay ratsy. Ino tsara raha lasaka navady. Zavatra roa fampitohy ireo, na ny ray akany amin'ny Romana, na ray any amin'ny Efesiana. Zao ny fahamarinana. Mahatonga ny kristianina tsy matanjaka ny finoana. Ny tena marina tsy fahampiana teny. Tsy manahirana be ve meno an'ilay izy? Nefa zany ny fahamarinana. Raha ny finoana dia avy amin'ny toroteny,
ny toriteny dia avy amin'ny tenin'ny Kristy. Ny finoana no ampandresy anao, ny finoana no hiaro anao amin'ny fiainana, ny finoana no hitondra anao lavitra. Fantaniako aminao, inona zany no tokony tadiavinao zay mampantanjaka finoana. Inona mampatanjaka ny finoanao? Tenin'Andriamanitra. Zay olona te hatanjaka zany dia mila matanjaka amin'ny finoana, ary zay olona te hatanjaka amin'ny finoana dia mila matanjaka amin'ny tenin'Andriamanitra. Indraindray ianao hoe tsy mandinika hoe tsika olombelona indraindray miazakazaka any amin'ny linina tsy izy. Raha ny ahafahako mahomby amin'ny fiainana, tenin'Andriamanitra. Raha ny ahafahako matanjaka amin'ny finoana amin'ny fiainana, tenin'Andriamanitra. Inona zany no tokony hazakazahako? Tenin'Andriamanitra. Zay mahatonga na te hiteny ankehitriny sady hoe raha misy zavatra tena tokony tediavintsika pino, tazomintsika pino, akamamitsika pino. Tsy ny hoe nandray vavaka tamin-drahanona ve ianao, nandray vavaka tamin-drahanona ve ianao, ianao ve fa niona tamin'ny pastera intsoa mihitsy, rahalasaka anabavy eo. Tsara zany, tsy manambany an'izany lalam-pahasoavana zany, fa rahalasaka anabavy eo ny tena fototra dia tenin'Andriamanitra. Pastera intsoa tsy ho lehibe mandrakizay noho ny tenin'Andriamanitra. Ny olona be ositra sy be fahasoavana indrindra eto ambonin'ny tany tsy lehibe lalandava, tsy ho lehibe mandrakizay noho ny tenin'Andriamanitra. Indraindray tsika mamita tena re olona, averiko fandohana. Indraindray tsika mamita tena. Ny responsable ny tsy fahombiazantsika dia tsika. Satria maninona? Mahita zavatra tsika dia miazakazaka be anao an'ilay zavatra. Mialohany anao hiazakazanao anao zavatra anankiray, jereo aloha ny teny mifanaraka amin'ilay izy. Fa ny teny no fiainana. Teno amenina mafy be ary. Anambady ianao, jereo aloha ny tenin'Andriamanitra momba ny fanambadiana. Fa tsy hoe moi je l'aime. Dès qu'il sourit, rahalasaka anambady eo, te hanambady ianao, nga mora manambady. Zay mahatonga liga anankiray zay hoe aza maika te hitady vola ianao, tsara zany, fa tadidio ny vola tsy tadiavina. Diso be le teny hoe hitady vola, ny vola tsy tadiavina. Iza nitady vola ka nahita? Tsikeno akaikinao efa nitady venareo nahita hoe dia tsy mba hoentiny ianao any amin'ilay nahitany hoe mba eto any aho hoe io rahalasaka anabavy na asa eritreretinao hoe mety ary, rehefa manapa-kevitra ny any an-danitra hoe tsy mety, tsy mety. Na zavatra eritreretinao tena tsara ary kanefa hidirany devoly korotana ambony ambany eo, zany ny fahamarinana. Fa ny ao ambady ny tena mamelona tsika tsy ny fitadiavam-bola fa teny. Ahoana ny fanaovana azy? Raha misy fanontaniana mila apetraka ao amin'ny fiainana dia izao, ahoana ny fanaovana azy? Ny olona hoe iza mahay azy iny, rahalasaka anabavy eo. Ny tena question tena fametraka amin'ny fiainana, ahoana ny fanaovana azy? Te hanamboatra gâteau ianao, fanontaniana apetraka, ahoana ny fanaovana azy? Fa na produit mitovy ary no ampiasaina, maka atody ianao, maka lafarinina ianao, maka siramamy ianao, anao gâteau ianao, mitovy hoa. Inona filazan'izany? Mitovy matière première ampiasaina. Fa milaza aminao ny ray gâteau tsara tarehibe, ny anankiray indray miovy gasy nisina misavy. Satria maninona? Ny ray mahay ny fanaovana azy, ny anankiray kosa mitsapatsapa. Na samy manana matière première ary, tsy voatery hitovy ny vokatra aoriana. Teny ankeno akaikinao tsy voatery hitovy ny vokatra aoriana hoe ny mapety ny vokatra aoriana dia tsotra. Valio ny fanontaniana hoe ahoana ny fanaovana azy. Ina ilay fanontaniana? Ahoana tsara
amen. Galasika bavy ao anatin'ny ten'Andriamanitra ao ny vatofantsiky ny finoanao, ary ny finoanao anefa no hiantraika any amin'ny fiainanao, hiantraika any amin'ny adinao, hiantraika ny isan'andro anao, hiantraika any amin'ny fahavokaranao. Nefa ny vatofantsika ilay izy ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra no micharge ny finoanao. Raha vao tsisy tenin'Andriamanitra dia tsy charge ny finoanao, lobaty. Tenikeo no akaikinao, finoanao hoe afaka lobaty hoe. No finoanao no hiaro anao amin'ny misile na amin'ny bomba miainga avy eny amin'ny elo rehetra. Zay mahatonga na milaza hoe tena tokony hanova olona ny toro-teny androany. Tena omena mafy be ako. Amen. Galasika anabavy eo. Raha vao tsy matanjaka ny finoanao dia efa tandidin-doza sady ny fiainanao ray manontolo. Raha vao tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra ny fiainanao dia efa ao anatin'ny problema sahady fiainana ray manontolo. Misy problema efa misy nefa tsy mitranga fotsiny. Misy lehilahy zay ngesaka tamiko dia ozy izy, pastera fa maninaka eo izy miezaka mamaha olana ara-bola eto ahako. Vovavako ino izy izy dia misy olana ray indray hafa indray eto. Vovako ino izy izy dia misy olana ray hafa indray eto. Olana ara-bola. Vovako io izy dia mitakotrosa indray ny anina. Dia ozy amantsena azy. Ny tena makina fiainanao ka mandinika dia izao ohatry ny mioty paiso. Rehefa tonga eo amina hazo paiso anankiray ianao, mahita masaka ray ianao eto dia alainao le masaka. Azonao le masaka, hoaninao dia mody ianao. Te hihinana ianao rapitso mivegina indray dia mahita masaka vaovao indray ianao. Vegina indray ianao rapitso dia ny afaka pitso iny dia mahita masaka indray. Satria maninona? Le hazo mihitsy no hoe paiso. Dia ohatr'izany koa fiainan'olona. Misy fiainan'olona tsy hoe problema maro samihafa le izy, fa hazo anankiray, fa manisy masaka isan'andro isan'andro. Be dia be ny fiainan'olona ka lasaka anabavy. Ny loharan'ny problemany mihitsy no tsy fantany. Eritreretiny hoe le paiso isan'andro isan'andro hoe maninona androany misy kapitso, misy kafakapitso, misy ka lasaka anabavy eo. Tsy le isan'andro isan'andro misy ny olana, fa le fototra mihitsy. Le hazo mihitsy. Ka raha tianao tsy hisy tsony le izy, tapao le hazo. Le hazo ny tokony tapahana, fa tsy le masaka isan'andro no ngotana. Ny ahafahanao manao an'izany, tenin'Andriamanitra. Teniny hoe tenin'Andriamanitra hoe aka fahatelo ah, teboka fahatelo, tsy maintsy andeha aingana ako. Ny tenin'Andriamanitra dia teny mitondra fahasalamana. Zao nambaka ny tenin'Andriamanitra. Salamo 7:120. Nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy, ary nanafaka azy tamongoa ny anjerany. Nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy, ary nanafaka azy tamongoa ny anjerany. Amin'ny teny Anglisy dia hoe he sent his word and healed them and delivered them from their destruction. Na hoe nanafaka azy, dika hoe nongoa ny anjerany dia hoe amin'ny fahampitehana. Ny tenin'Andriamanitra ozy izy nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy, ary manafaka azy mba tsy ho potika izy. Obolana rehetra 9 hatramin'ny 12. Zao nazainy. Anaka, tandremo ny teniko, atongolany ny sofinao iain'ny filazako. Aza avela hiala eo masonao izy, fa raketo amponao, fa aina ho an'ny mahazo azy izy, ary fahasalamana ho an'ny nofony. Rehefa mamaky ny olona dia eritreretiny hoe tia nofo ty, fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Fa ny tena marina dia izao, fahasalamana ho an'ny fiainany rehetra ara-nofo. Tsy hoe fahasalamana ho an'ny avokavokao zany, tsy fahasalamana ho an'ny masonao satria ho an'ny nofony rehetra, fa ho an'ny fahasalamana ho an'ny fiainana ara-nofo rehetra. Mandefa ny teniny izy mba ahasitrana azy. Ahasitrana azy. Vao miteny hoe aretina ny malagasy, dia malagasy tsy mahalala afa-tsy nofo. Kohaka, covid,
cancer zany ny fantatry ny malagasy. Ny définition ny famaritana ny antsoina hoe aretina, dokotera eto no miteny, ny antsoina hoe aretina dia fikorotanany fiainan'ny olona iray tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Zany hoe misy olona hitanao eny an-dalana eny fa marary ny ara-bolany, mahitanao eny an-dalana eny fa marary ny fanambadiany, hitanao eny an-dalana eny fa marary ny sainy. Galasika anabavy, ny afaka manala antsika amina fikorotanana dia ray tenin'Andriamanitra.